Alarobia fa 7 ny volana desambra taona 2024 atolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitra RTN amin'ity atoandro ity asana mpanajana ianao araka izany anaraka ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia zava-nisy nandritra ny fankalazana ny fety Noely ny andro ny alatsinainy sy ny alady lasa teo iny. Nisy araka izany ny loza mety niseho teny anelanela-potoana rehetra teny anivo ny tany rehetra teny nijery ny zava-nisy teny amin'ny hôpitaly be ny Androva isitraka Rarinjatovo. Olona 12 no nahitra vonjomaika atao amin'ny sampana vonjitaitra atao amin'ny hôpitaly be Androva nandritra ny andro ny faha 4 sy faha 5 ny volana desambra lasa teo. Ary any fantatra dia 10 tamin'izy ireo no nahitra tamin'ny andro ny faha 4 ary ny 5 kosa aniditra tamin'ny andro ny krismasy. Tamin'ny andro ny faha 4 desambra io dia 9 ireo olona nahitra teto Androva noho ny aretina tsotra. 2 kosa naratra mafy avokatry ny loza mpifamoivoizana aka ny iray tamin'izy ireo dia ankizy voatonan'ny bajaja. Ny iray hafa kosa tetsy andanin'izay dia notafian'ny jiolahy atao amin'ny commune Andranomena. Izay ny amin'iny fa ny irariana dia fety herendoza ho antsika rehetra izay mankalaza izao fety ny farany taona izao. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa ho eny amin'ny fokontany ny tanambaso tematsika amin'ity vaovao manaraka ity. Velotaraina ny mponina eny an-toerana amin'izao fotoana izao eo amin'ny tsy fireta ny andrin-jiro. Tsapa araka izany ho ireto mponina ireto fa mety hiteraka sy hitarika ny saina ireo mpanao ratsy anao ny asa ratsy ny tsy fireta ny andrin-jiro eny amin'ny fokontany tanambaso tema izay. Teny an-toerana ny mpanao gazety Willy Ranomenjanary. Mangataka ny ampidirana herinaratra sy jiro mba anazavan'ny tanàna ny vahoaka monina sy mipetraka ao amin'ny fokontany ny Antanimalandy faritra Centre 2. Tsy misy ihany koa ny jiro mirehatra amin'ireny andron-jiro ireny raha ny voalazany ireo vahoaka. Mangataka ny ampidirana io herinaratra io ny vahoaka eny an-toerana. Kaninay moa zany amin'ny matompona andraikitra anay miara-miasa amin'ny fokontany amin'ny mahandro masom-pokon'olonay dia mba mangataka zay fitondram-panjakana zany nao niveau ny jirama nao niveau ny tompona andraikitra rehetrarehetra mba hijery hitodika amin'ilay tanànanay satria raha tsika mahita fa tena maizina ilay tanàna zany. Mba mangataka zay mba hisina ny azavana natao hoe poton-jiro mba hitovizana amin'ny faritra hafa zay efa hitantsika hoe fa nahazo tombony amin'ireny fahazahoana ireny poto reny. Mba handraindrainay zany na dia hoe tsy manana an'izay zany alohan'ity 2018 ty alohan'ny ialany 2017 mba sitrany mba 2018 makany angamba zany zay mba manantena mba azo an'izay hazavana zay. Raha ny voalaza ny tompona andraikitra dia efa nisy ny dingana nataony lehibe ny fokontany eny an-toerana sy fitsidiana ifotony nataony tompona andraikitra ao amin'ny jiro sy rano malagasy fa noho ny fahateren'ny lalana tsy ahafahan'ny fiara mivezivezy ametahana ny takamo sy ametahana ireo kojakoja maro samihafa ampidirana ny herinaratra no sakana tsy ahafahana mampiditra jiro amin'ity faritra Centre 2 eny amin'ny fokontany Antanimalandy ity. Andrasana araka izany ny ezaka ataon'ny vahoaka eny an-toerana amin'ny fanalalahana ny lalana mba ahafahan'ny fiara miditra eny an-toerana mampitotra ny jiro sy ny ampoule eny amin'ireny andrin-jiro ireny. Izay ny amin'iny fa eo amin'ny sehatra ny tsy fandriam-pahalemana kosa toeram-pisotroana iray ny amin'ny fokontany Manjarisoa no nisy namaky. Fantatra araka izany fa nisy ny zavatra very tamin'ity toeram-pisotroana iray eny amin'ny fokontany ny Manjarisoa ity. Willy Ranomenjanary no mitatitra ny fanadihadiana amintsika rehetra. Vola mitentina 4 millions de francs no lasan'ny jiolahy tamin'ny bararay teny amin'ny fokontany ny Manjarisoa. Ny aliny talata fa 4 ny volana desambra 2024 no nahavaky ity toerana fisotroana ity raha ny voalazany ireo tompony. Avy teo amin'ny varavara no idirany ireo jiolahy ireo ny mpitsony gadana ka nafahan'izy ireo niditra tao anatin'ilay trano ka nakany ny écran plat sy ny toka maromaro miaraka amin'ireo vola ireo. Tranonay teto Manjarisoa nefa trano diko tsara zany fa nisy poirindreo gadana ny ambony ambany misy gadana ambony misy gadana ambany dia poirindreo. Zay 10h30 hita fa zay fa tsisy kiliady dia noto bonera. Vola lasa zany 2 millions 250 vola mibara dia volan'ny volan-tsaka 400 000
dia volako mipetraka ao zany 600 000 mety mandeha 4 millions latsaka kely eo zany fitambarany jiaby miaraka amin'ny écran plat raiky miaraka toka mahery sigara jiaby ny indesindreo zao ny vera miditra miasa dia angala versement ko aty zany zaho nahita anazy hoe direko trano vaky ny vera tsy misy mpiambina ity toerana fisotroana ity raha ny voalazany ireo tompony tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana nijery ny zava-misy sy nanokatra ny fanadiadiny fa misy kosa ireo filazana sy fisaorana izay voaray amin'ity atoandro ity fisaorana ny fianakaviany raha tompoko larandria manantena Jean Georges na Zouk Zoro dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tonga ny dodidody tamin'ny falasanana tsara levenana ny maty ary enikajy ny velona koa isaorana ianareo ny fikambanan'ny chauffeur-ny bajaj ny président ny chauffeur-ny bajaj ny fokotany Mavoky Avaratra iray manontolo ny fokotany Vincent de Paul any Mavoky Avaratra ny namana sy ny olona rehetra tsy ankanavaka tonga nampionina sy nampahery koa ialana tsy no an'ireo rehetra izay tsy tsahatra antso noho ny afenondrano be loatra ka Andriamanitra manankarem-pahasoavana neno amaly fity ho antsika rehetra misaotra tompoko manao ny filazana ny fianakaviana fa efa misy ihany koa ny filazana izay efa vonina any amin'ny teknisiana any hoarantsika avy hatrany. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mazang lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mazang le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mazang, professeur Rakutwarfun Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mazang, M. Anila Zaza Olivier. Anoizatsika ny vaovao amin'ny sehatra ny tsy fandriampahalemana izay hatrany nisy toerana ihany koa no nivakiany ireo mpangalatra ny alina lasa teo fantatra arak'izany fa nisy ireo fitaovana vitsivitsy lasa toy ny telefona portable sy ny ordinateur portable tamin'ity toerana izay novakiany ny mpangalatra ity teny an-toerana ny mpanao gazety mitatitra ny fanadihadiana sitraka rarin-jatovo. Finday misa fito amiampy ordinateur portable iray ireo no lasan'ireo zola anandritra ny fangalarana izay nataon'izy ireo tao amin'ny atrano fipetrahany ny Horizon Production ana ilay orinasa mpamokatra sarimihetsika malagasy izay tonga nanao fanidinana oronatsary ateto amintsika teto Mahajanga. Raha ny fitantaran'ireo atompotrano ireo dia tsy henon'izy ireo akory ny diran'ireto mpangalatra ireto satria raha avy nanatanteraka ny asan'izy ireo tamin'ny 12 alina sy sasany dia anatory raha vao taitra nefa ny tamin'ny adimy maraina dia talanjona fa very avokoa ireto entana ireto. Raha araka ny fieritreretanay angamba dia niditra avy amin'ny varavarana anankiray avy aty aloha izy niakatra satria ato amin'ilay ina moa ny anaran'ity zavatra ohatran'ny lavarangana ity misy vivity dia avy eo izy niakatra dia nasesany ny telefona tato dia mivadika atao amin'ny trano ampovoany izy zazakely sy ny mpitaiza rehetrarehetra ny tao dia fieritreretanay amin'izay seka hitsofoka atao amin'ilay chambre misy an'ny caméra sy ny zavatra rehetrarehetra fiasanay tena fiasanay izy dia taitra ilay anadahako tao dia mety henony nikofoka dia voaka izy avao aminay nefa izy mbola nahita telefona sy ny ordi fiasako indray dia nieritreritra anay voaka avao amin'ny varavarakely misy anay atao io zany izy dia mety izay no nahataitra anay fa tsy fantako satria izay rehetrarehetra manko tafatory be daholo hatramin'izao dia tia atory daholo izay rehetrarehetra dia mety tavoaka tany izy za taitra iny dia miresaka amin'ilay vadiko hoe miva varavarakely dia izy manidy varavarakely misotro rano mahita hoe misy zavatra monka fa ny fotoana natairanay zany ilay anadahako taitra mialoha mahay mamoa varavarana
fa za taitra apresa fe mety zay no nampandehandry zareo a dia jerena moa tsy tao rehetrarehetra mifoazina ny ankizy rehefa kelikely koa ny ankizy miteny hoe tsy hita daholo koa ny telefonany rehetrarehetra tsy fantatra eo inona ny zavatra mety vera ankoatr'izay satria hatreto aloha zany raha tsy dia davina ny zavatra tsy fantatra eo inona very fa zay aloha zany ny zavatra tena hitanay hoe very. Marina moa fa teto amin'ity toerana ity no niakatra ireo jolahy ka niditra teto amin'ity varavarana izay hita amin'ny sary ity izay tsy azo nalaina sary ny trano itoerany ireto mpamokatra horonan-tsary ireto. Ny antso ny mpitandro ny filaminana avy hatrany izy ireo raha vao natsikaritra ireo zavatra very ireo tonga teny an-toerana ny avao amin'ny wira nanao ny fanadihadiana rehetra ka efa mandeha ny fikarohana amin'izao fotoana izao. Hoajanona antsika eo ny lafim-baovao makasika ny tsy fandriampahalemana izay fa vaovao avy eny amin'ny Alliance Française Mahajanga kosa no an'izantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity. Fantatra amin'izao fotoana izao fa hifindra toerana ny Alliance Française eto Mahajanga ho afindra eny amin'ny toerana misy ny Consulat de France ity Alliance Française ity fanampanazavana hoentiny Willy Ranomenjanary. Nifindra eny amin'ny trano ny Consulat de France eny Mahajanga be ny Alliance Française eto ataptanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Itoerana io dia eny ampitany commissaire central akaiky ny banque centrale eny amin'ny bord de la mer. Ny faharoa ny volana janoary taona 2024 avy izao no manompoka misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo tanora sy olon-dehibe maniry ny te hianatra ao amin'ny Alliance Française eto Mahajanga. Ny fahavalo ny volana janoary kosa ny fidirana ho an'ny olon-dehibe raha ny fafolo ny volana janoary ny fidirana ho an'ny tanora sy ny ankizy. Izahay ato amin'ny Alliance Française ihany no tonga eto mampafantatra antsika fa ny Alliance Française dia efa nifindra toerana. Izahay moa zany dia efa nitatitra entana, efa andala mpandaminana ny toerana vaovao dia faly mandray antsika izahay amin'ny faharoa janoary misokatra ny birao rehetra ary afaka misokatra anarana amin'izay ianareo apitran'ny zaza hianatra ny cours français sy ny fanadinana sy ny rehetrarehetra bibliothèque sy izy rehetra ilainareo ato amin'ny Alliance Française. Mariana ihany koa fa miditra ny fahavalo janoary ny olon-dehibe ary ny fahafolo janoary ny zaza sy ny tanora ka dia tongava maro aty aminay. Tsy misy miova ny fampandehanan-draharaha na ny fianarana amin'ity sampam-pampianarana teny frantsay ity fa mitovy tahaka ny amin'ny andavanandro. Tsy misy fiovana moa ny Alliance Française zany hoe ny zavatra ataona rehetra teo aloha dia mbola ataonay hatrany hatramin'izao. Ny trano moa zany dia malalaka tsara, ampy ny salle de classe tsisy olana mihitsy dia manasa antsika tsy salasala. Ny Alliance Française eny Sotema dia mbola mitohy ihany koa miditra ny 8 janvier ny olon-dehibe dia miditra ny 10 janvier ny ankizy ka aza misalasala misoratra anarana aty amin'ny Alliance Consulat de France aty amin'ny akaiky ny commissariat de police zany. Azo atao ihany koa ny miantso mivantana ny tompon'andraikitra ao amin'ny Alliance Française raha ty ahazo ny vaovao fanampiny mikasika ity sampam-pianarana iray ity. Ny Alliance Française dia misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy ora mahazatra moa zany amin'ny 8 maraina ka hatramin'ny 12 atoandro dia amin'ny tolakandro amin'ny 3 ka hatramin'ny 7 ny ora fisakafanay ka dia tongava aza misalasala. Ny telefone azahoananay moa zany dia ny 032 05 119 84 io zany no azahoana ny secrétariat ho an'ny fanampim-panazavana rehetra tianareo fantatra. Eny Mahajanga be ihany no ahitana ny Alliance Française eny akaiky ny police centrale sy akaiky ny banque centrale eny amin'ny bord de la mer. Izay ny amin'iny fa eo amin'ny tontolo ny fizahantany kosa nankalazaina teny amin'ny faritra Katsepy ny andro maneran-tany ho an'ny fizahantany raha ho antsika tato anatin'ny faritany Mahajanga manokana. Ny daty ny 1 sy 2 ny volana desambra lasa teo moa no nanaovana ity fankalazana ity teny Katsepy. Nisy araka izany ny hetsika vitsivitsy nataony sampandraram-paritra ny fizahantany eto Boeny fanadihadiana.
nankalazana tamin'ny commune Katsepy ny fankalazana régional ny andro eran-tany ho any fizantany ny daty ny faraiky amby roapolo sy faharoa roapolo ny volana desambra larasa teo no tsy dina manokana teto ny toerana misy ilay fara lehibe any Katsepy ity toerana ity efa tsy azo no tsy dina intsony efa volana vitsivitsy izay taditsika ngamba teo tamin'ny voalohany taona vena février teo ngamba tsy diso zao misy accident zany taty ambany fara taty rehefa nandeha nitsangasangatra taty ny touriste naraka tamin'ny vedette tamin'ny fotoanandro ka tamin'izay moa zany rehefa nijery tao amin'ny archive zay efa misy indroa zany misy accident teto ambany fara tamin'izay dia nanapa-kevitra moa zay tamin'izay tao amin'ny APMF hoe aleo ajanona kely aloha le fitondrasana vazaha mandeha aty ambany fara mandeha manao touriste ty fa mbola hojerena le izy dia androany moa journée mondiale du tourisme aty aby olo jiaby zao manao fety atya dia narotana zany nitondra technicien avy amin'ny APMF nandeha atytsy dia naraka nijery tao moa zay naraka nijery tao naraka technicien APMF moa teo dia nisy koa le guide touristique regny moa teo miaraka amin'ny ORTB Boeny dia teo ihany koa le ataontsika hoe mpanamory vedette regny zany mandeha teo niaraka tao zay niaraka nijery niaraka tao dia hita zany le site le endroit zay azo anaovana mirage ataoko hoe sécurisé kokoa zany ka amizao zany efa voareferé hoe eto le toerana tokony anaovana mouillage rehefa mandeha aty mitsangasangana mitondra vazaha reny na zany na tsy zany izy efa hita marina le toerana efa azo ekena zao fandehanana aty mitondra vazaha fa na zany tokony foana misy fanatahana lalana amin'ny APMF voalohany indrindra mangataka lalana koa amin'ny ORTB amin'ny tourisme any mangataka lalana koa amin'izay tompony andraikitra rehetra zay tokony voakasika an'izany zany fanomezan-danja sy fampiroborobona ny sehatry ny fizantany ato amin'ny faritra andrefa ny Mahajanga no nanaovany ety fankalazany ety teto Katsepy andro tokoa moa andro sport fizantany efa atao moa na national tany Antsirana tamin'ny farany volana oktobra teo dia tsika koa mankalaza national tsika tamin'izao ny ministère moa zao dia miezaka ary mampafantatra Madagasikara maneran-tany any ivelany atao anatiny zany mampafantatra ny vakoka misy sy ireo sehatry rehetra mampisaraka ny fizantany eto Madagasikara ny mahatonga ny any fizantany atao eto Katsepy voalohany dia efa nomezana lanja fampiroboka ny fizantany sy fipasoana fizantany amin'ny toerana rehefa ny Mahajanga dia farasy ny Maramitsy zay mahatonga ny voalohany safirana Katsepy faharoany zany eto teo loma dia ty tsy azo nandehanana taloha teo volana vitsivitsy zay noho ny accident nisy teto fara teto Katsepy dia amizao izy dia efa afaka ny sazy dia afaka mankatoloha ny mpizahatany rehetra amizao zany tombono an'ny commune Katsepy manokana no nandraisana izao fankalazana izao maro ny toeram-pizahatany aty Katsepy izay azo tsy dia ny mpizahatany rehetra hiezaka araka izany ny tompon'andraikitra hampiroborobo ny sehatry ny fizantany aty amin'ny faritra andrefa ny Mahajanga aty moa zany nandroana tsika no nanatanterana ny andro iraisam-pirenena mikasika an'ity fizahantany maharitra aty dia izay ato anatin'ny commune Katsepy dia faly sy ravo satria taty aminay zany mba nitsika nivintana tato anatin'ny commune Katsepy nanaovana zany fankalazana zany ary nitendrena ho aty amin'ny toerana atao hoe aty Farabe satria toerana aty amin'ny commune Katsepy dia toerana fizahantany be dia be maro be tokoa ny fizahantany anisan'izany ty fara ty ka aminay mpitondra ato anatin'ity communiqué ty dia miezaka izahay anatanteraka sy ampiroborobo ireo toerana fizahantany mba hahafahantsika asarika mpivahiny maro tonga ato anatin'ity faritra ity ka izahay ato amin'ny faritra Maramitsy dia faly sy ravo tokoa amizao fanatanterana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fizahantany maharitra izao izay ny amin'iny fahaverina vakina amintsika ny filazana izay voaray amin'ity atoandro ity fisaorana ny fianakaviany raha tompoko lera Andriamanantena Jean Georges na Zoro dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tonga ny dododo tamin'ny falasanana
tsara levenana ny maty ary nikajy ny velony koa isorany ianareo ny fikambana ny chauffeur ny bajaj ny président chauffeur ny bajaj ny fokotany mavoky avaratra iray manontolo ny fokotany Vincent de Paul ny namana sy ny olona rehetra tsy ankanavaka tonga nampionina ny fianakaviana sy nankahery koa ialana tsiny ho an'ireo rehetra izay tsy tratra antso noho ny hafenondrano be loatra koa Andriamanitra manankarem-pahasoavana ane no amaly fity ho anareo rehetra misaotra tompoko manao ny filazana ny fianakaviana efa misy ihany koa ny filazana izay efa vonona any amin'ny teknisiana. Araky ny fanapahan-kevitra noraisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana desambra taona 2017 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny université ny Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana janoary taona 2017 no voatondro iverena ny fampianarana afaka miatomboka amin'ny faharoa-ambin'ny folo volana desambra taona 2017 ny soutenance sy stage na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toerafinenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fototra-avitrasa natao teto Mahajanga ny 4 volana desambra taona 2017 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny université ny Mahajanga professeur Rakotoarvony Andrianony Emmanuel sy ny filoha amin'ny filakevim-pitantanana ny université ny Mahajanga Andriamato Anlahy Zaza Olivier. Izay ny amin'iny fahiverenantsika kely ny sihatry ny fandrempalemana izay efa mandray ny andraiky ny ireo gendarmerie pirenena amin'izao fotoana izao amin'ny faritra rehetra atao anatin'ny faritany Mahajanga hatrany ivelany tapitanana ny Mahajanga misy araka izany ny filazana sy fankaherezana nataon'ny lehibe ny gendarmerie pirenena amin'izay fampandrina fahalemana ny tanàna izay resy lahatra ny komandiny rehetra izay gendarmerie pirenena atao amin'ny sergent ny Mahajanga fa misy avy amin'ny tandrevaka amin'ny asa ataon'ny gendarmerie pirenena no mahatonga ny firongatra ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara fa indrindra ny atao amin'ny faritany ny Mahajanga mila samy mahatsapa zany ny personnel ny gendarmerie rehetra fa tompona andraikitra amin'izao tsy fandriam-pahalemana zao raha tsy resy lahatra zany ianao dia tadidio ty teny anankiray ty magnano hoe talohany ianao ho ato tsaratsara an'izao zany ny fandriam-pahalemana anao efa ato zao zany ny haratsy le fandriam-pahalemana dikan'izany tompon'andraikitra zany isika ireto tompon'andraikitra izaho ianao zay le isika nohon'izany zay natonga lehibetsika zany anapa-kevitra hoe sode avy amitsika tokoa izy ty andao ara atao inventaire le zavatra tsy mety amitsika dia ny inventoregna tsikelikely dia hita fa agnatiny zany zao le hoe mandray vola amin'olona atsika masiaka loatra rehefa mandray olo amin'ny birao tsy afaka mifandray amin'olo firintsony tsy mahazo renseignement manao fihetsika tsy mendrika indraindray amin'ny tsena namory ireo zandary teto amin'ny commune ambanivohitra ny Ambodimandresy ny komandiny gendarmerie pirenena eto amin'ny sergent ny Mahajanga tamin'ny herinandro lasa teo iny nandritry ny fiaonana io indrindra no nanambarany an'izany fomba fiasa ny gendarmerie pirenena izany nanome toromarika ireto miaramila reto ihany koa ny tenany ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faritany Mahajanga efa vonona mandrakariva ny amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany mialoha mandritra ary aorian'ny fety ny farantaona sy ny taom-baovao 2024 baiko avy agny amin'ny commandement isan'ambaratongany ka ny sergent Mahajanga manokana zany dia nametraka fa hoe tokony anao fety sambatra ny malagasy ao anatin'ny fari-piadidiana isam-paritra izany hoe zany tokony ho zéro accident zéro alatromby zéro asanjolahy mandritra ny fety avant pendant après zay zany tanjona tena hotratrarina ny manerana ny faritany Mahajanga ray manontolo 2 latsaka eo ny fitambaran'ny miaramila miaraka miasa mba hampandry fahalemana ny
faritandrimantolo de mirary sahady ny fety sambatra ho an'ny vahoaka faritany Mahajanga Mantolo. Nitsidika ny zandarmaria-pirenena tao amin'ny distrika ny Antsuy tamin'ny herinandro lasa teo iny. Ny tafamivantana tamin'izy ireo sy tamin'ireo vahoaka ny commande ny CRGN ny Mahajanga, Colonel Beivoka Fieders. Nisy araka zany fanomezana torohevitra sy toromarika ho an'ireo zandary rehetra tany amin'ny faritra varavaratry Mahajanga iny ny herinandro lasa teo izay. Fa lafombavao afatanteraka kosa indray toy ny aditany eny amin'ny ex-station de tir ny Ambondrina iny. Nisy ny fionan'ny reto tompona tany eny amin'ny ex-station de tir ny Ambondrina. Teo amin'ny solotena ny fananantany eto atapitanana ny Mahajanga ny marana teo. Nisy araka zany fitakina izay noentiny reto olona petraka eny amin'ny tany ex-station de tir ny Ambondrina izay. Anise Rasy Mandimbo no mitondra ny fanadihadiana. Na baribary ny reto fokon'olona ireto ny sorabaventy mitaky ny tanin'izy ireo eny amin'ny nouveau champ de tir Ambondrina. Omeo anay ny karataninay ry domaine tsy ekenay ny tsindrazolena mahazo anay, ataovy borna ny taninay. Ny prefeny Mahajanga no fanalahidy amin'izao olana izao. Ireo no soratra hita nandritry ny fitokonana nataon'ireto vahoaka ireto teto anoloany bureau ny préfecture ny Mahajanga ny maraina ny alarobia fa 17 ny volana Desambra. Ireto farany izay milaza fa efa nanamainto molaly efa mampolo taonany maro tao amin'io tany io. Malahelo zay amle zavatra ataony domaine aminay zany. Zahay nanamainto molaly ny tany, zay namolaka ny tany, tsy fotodrafitrasan'ny université misy amin'ny tany fa fotodrafitrasanay. Ka malahelo zay lohan'izay ka zay mahatonga anay midina andalambe raha tsy azonay fahamarinana tsy mitsahatra zahay tompoko. Takinay dia mba anatanterana ny opération ny momba ny taninay satria zany ny anana atao fanjakana amin'izao ny opération ny reconnaissance avec bornage dia mangataka zay mba andeha zany satria zay efa nandohan'ilay volana akamaroanay. Minitra vitsy nisian'ity fitokonana ity dia noraisin'ny secrétaire général ny préfecture ny Mahajanga sy ny tale ny fananantany tao amin'ny bureau fiasany secrétaire général ny préfecture ny Mahajanga ny solotena ny reto vahoaka ireto raikitra ny fifampiresahana tamin'izany. Mangataka aminareo tompona andraikitra amin'ny domaine zay madame zay mangataka taninay ho atao reconnaissance ho atao titre ho atao borne. Tsy tany manky amintsika eto Madagasikara io tany io fotsiny ndreo 760 hectare. Magnino zany tany fa vitanao tany malalaka midadasika be io zany fanjakana azy igny dia tokony manana prérogative malalaka amin'ny tany nenay fa vitanay zazio so fitaona zatao zazio fa antitra mbola hamorona ndraiky koa zegny za zay zegny le teninay ampodinay indray mandeha hoe mangataka zegny zahay taninay atao reconnaissance atao titre ndraiky borna am'izay nenay nge tsy zavatra nitazaniny tsy nitazanay ry tany ry tianay azo nenay tany fa vitanay teo no nagnanaovanay prescription acquisitive nagnambara zay terme zay zegny reo to amin'ny domaine atao no naniraka anay hoe ataovinareo prescription acquisitive io dia nataonay le izy na papier rehetrarehetra complet mbany didipitsarana nefa mahagago mbola misy olo ihany zegny ministère masaky mamoagna an'le arrêté 3225 misy mamoaka an'le arrêté le inty le premier ministre de la défense tandalana be zegny tsika gasy am'izany tandalana be le fotoam-panjakana am'izany indrindra fa ty grosse tribunal de cour d'appel dia mipetraka ho izy ato zegny miteny izy hoe mbola hamaky anareo izy miteny hoe les fokon'olo d'Ambondrina nous présentés par Sœur Jojo auront des droits prioritaires sur cette parcelle ainsi désaffectée. Zegny zany tenen'ity zegny tribunal ty tam'izany fa que les affectés namoaka situation juridique ny teo anivon'ny fananantany fa efa titres borné amin'ny université io tany eny amin'ny nouveau champ de tir eny Ambondrina io tsy pahany reto vahoaka ireto ankitsirano zany fanapahan-kevitra izany. Efa affecté fanamena titre amin'ny université le zany tsy ekenay satria malahelo zay raha misy tany atao titre zany angambany
tokony mba mafantatra ny olona hoe tsy zany alanantany raha misy tany akolombela ohatra hoe sade mba efa tany efa misy olona nanamaito tokony mba ampifantarina mba misy zavatra hoe misy afisazy napetaka na misy ohatr'izay zany atao hoe titre-piamana ny indritra le toerana olo le raha tamin'ny 2001 izy araka ny voasoratra ao efa nafetigna any amin'ny université le toerana nefa bureau raiky ihany nangalana le zavatra ino mahatonga zay hoe manao ona ve raha karaha ty reto aloha ve tsy ikena sa le vaovao no tena izy mpitondratra aloha zany tsisy fa le rezeto vaovao no tena izy rehefa namaly ny sekretera général ny préfecturany Mahajanga sy ny Italien ny fananantany eto Mahajanga dia resy lahatra fa marina ary manana taratasy ara-dalàna ireto fokon'olona ireto hojerena miandalana ny vahaolana procédure technique zay tsy miankina amin'ny tsika tia Mahajanga fotsiny fa miankina amin'ny instance rehetra any amin'ny ministère rehetra any ambony any ale izy tsy ministère ray tsy ny domaine reny voakasika ao anatiny fa le izy moa efa misy sasany efa misy misoratra amin'ny université sy ny ohatra zany ministère maromaro zany voakasika le izy ao isika zao no tokony manaraka dossier sy manao fifampiresana au niveau andreo ministère voakasika reo tsy vitatsika eto Mahajanga fotsiny io miainy aty amin'ny service aty amin'ny faritra ohatra zao manatanteraka ny zay didy amandalana mivoaka au niveau central de raha misy zavatra tiatsika anana tsika no mangataka ny any anjaratsika no manaraka ny zavatra ny procédure rehetrarehetra zay tokony atao feno managavana ary marina de marina efa tena ela tokotrany fa tsy afaka mary avy hatrany fosany zao no tsy maintsy ho tanterahantsika zay ngamba no azoko risahana androany ny fanazavana moa efa nanazava monsieur le conservateur taminareo efa nanazava monsieur le conservatrice régional efa nanazava monsieur le circonscription tsy misy hoe zavatra tsy voalazany ngambany tapaka ihany koa teto fa rehefa tonga ny préfet Mahajanga dia miverina ny databatra boribory indray ny andaniny sy ny ankilany eo vao tena manapa-kevitra ny tokony atao mikasika nyty olany tany eny amin'ny nouveau champ de tir eny ambondrina ity fa lafom-bavao avy any anivo ny fonja ny Mahajanga kosa no anoizatsika ny vaovao amin'izao fotoana izao maro amin'ireo olona no milaza fa betsaka amin'ireo voafonja eto amintsika no mahia tanteraka amin'izao fotoana izao no ny zavatra sedrainy eny amin'ny fonja ny maro voto eny misy nefa ny fanazavana hoenty ny tompon'andraikitra amin'izay rehetra izay anise rasy mandimby no mitondra ny fanadihadiana amintsika teboka telo lehibe no antony mahatonga ny voafonja mahia rehefa ao ampigadrana hoy ny Italien ny fandrarana ny fonja eto Mahajanga nolazainy fa tsy ny olana amin'ny fonja akory no mahatonga azy ireny ny antony anankiray voalohany indrindra amin'ny fotoana na période ohatran'izao zany miatsara ohatran'izao dia maintsy moa niahatra zay ny fitenitsika malagasy azy maintsy niahatra sahirana ny olona mety reny olona sahirana reny no zay fahasahirana an'izay no natafalatsaka azy atao anatin'ny fanaovana heloka dia olona sahirana moa izy tsy olona beisandry angamba no hiditsao fa olona efa mahia avy any velany any reny zany matetika mahia dia ao ivao tsy maintsy karakaraina manokana amin'le programme marmita zay rahana miasa amin'ny handicapny croix rouge international sy ny communauté catholique ao ndray zany no anarena anazy raha sendrana avy any velany izy misy olona manana fotosaretana mitaiza misy an'ireny koa kalava reny misy aretina le mitazona ny olona itsy mety matavy de reny tio zany de ohatrany hoe nininy nataonao dia azoazo mensamesa kely eny foana ny tobatany reny tio zany de mety ahitana taratra an'izay ao anatin'ny fonja ny fahatelo moa zay tsy azo lavina mihitsy ny olona somary manana eny maha izy azy teo amin'ny fiarahamonina reny raha miditra ny fonja de miataky azy ny eritrekriny anjeny ny eritrekriny mafy izy dia
tsy mahina-kanina lasa eritreritry tsy mahita tory mandraiky marary de mazava ho azy fa tsy maintsy iena ny toe-batany amin'ny akapobeny zany a reny karazana olona sokajin'olona anankitelo reny a de hita ho manano sakotra ihany a ny fikarakarana azy rehefa ao anatin'ny fonja hatreto aloha mbola tsy nisy ny matomisary tsy laza hoe tsy misy ny maty misy ny maty satria sitrapon'andriamanitra tsy azoferany ny tivelany ary misy de olombelona ohatra ny olombelona rehetra ihany keo ny ao anaty fonja raha atao amin'ny fomba fiteny malagasy moa tsy ny fisaina amin'ny malagasy de hoe rehefa tapitra ny androny a de mba maty ihany izy a na tsy mahiary no mariny taleny fandrarana ny fonja fa efa vonona ny sakafo iatrea ny voafonja ny fotoam-pahavaratra hatramin'ny fiandohany maintany 724 eo amin'ny tontolo ny fanabiazana sy ny fanatanjahantena kosa tontosany alady fa 14 ny volana desambra lasa teo ny tournoi de Noël teny amin'ny terrain kianja tendakely tanambao antany malandy nisy araky zany ny etsika izay natao nandritra ity lalao famaranana ity ny tanjona hoy ny mpikarakara tamin'ny ity lalao ity dia fitezaina ireo tanora mba tsy rona sy varilavo any amin'ny zava-madomelona Willy Ranomenjanary isa rono ray no nandavo ny petit fort ny FC Justice tamin'ny lalao famaranana ny tournoi de Noël izay nitanterahana teny amin'ny terrain tendakely eny amin'ny fokotany ny antany malandy ny tontolo ny baolina kitra lehilahy ito natao ity ny tanjona dia ny fanandratana ny tanora hiditra eo amin'ny sehatry ny matianina eo amin'ny tontolo ny baolina kitra nahazo tombony araka izany ireo tanora amin'ny fisiny ity tournoi izay tanterahana teny amin'ny terrain tendakely ity tombony azoko aloha marobe fitezana tanora eo na ara-kolotsaina zany na ara-batana de mba fialamboaloanay koa izy mba afana mivoatra amin'ny fiainana izy aloha hafa foana zareo premier division e fa arakaraka ny fahazarantena foana fa rehefa samy mizatra de afaka miady zany tanjona ko aloha zany mba te ho lasa foana koa ohatrany namako sasany sakana aloha ataoko hoe za manokana mihitsy aloha ataoko hoe sakana mila miezaka mafy za fa raha te inona atsatsan'izay tanjona zay afapo amin'ny ankapobeny ny mpikarakara amin'ny vokatra azony ire tanora teo ny tontolo ny baolina kitra fiadina ny omby matavy izay natao teny amin'ny terrain ny tendakely dy vita moa zany tournoi duel zay nikarakara maître fidy ary isorana zany ireo président zay nanampy tonga koa ma zany lalao tournoi de bonne année zay atao match mafy be ma zany manomboka am'le 30 nga isorana moa zany Andriamanitra satria azo zareo petit fort moa zany le omby ary hitatsika moa zany samby nahazo omby le nandresa ary le resa nahazo nikonika de mbola nitorana médaille zany tsirairay le reo équipe ka manentana atsika zany vahoaka zany indrindra nareo ray aman-dreny anentana ny zanakareo mba hitodika aty amin'ny tendakely satria hitatsika fa ny sport dia miroborobo aty amin'ny faritry ny tendakely tsara ny mampahafantatra fa tamin'ny ity terrain tendakely ity avokoa no nivoahany ankamarony ireo anjarezany baolina kitra eto atapy-tanàna ny Mahajanga raha tsy ilaza fa tsy Carolus izany ihany koa ny tanjon'ny mpikarakara ny mba anandratra avoavo kokoa ny ahavo ny baolina kitra eto atapy-tanàna ny Mahajanga amin'ny alalan'ireo tanora eny anivo ny fokotany mbola ho siaraka izany ny tournoi izay karakaraina atoato izay andraisan'ireo tanora anjara eo amin'ny lalao échec kosa mpilalao avy ato anatin'ny faritry no nibata ny tombon-dakany Afrika tamin'ity lalao échec ity tany Egypte moa no nanaovana ny lalao famaranana tamin'izay ka fantatra araka izany fa isika avy ato anatin'ny faritry no nibata ny amboara nisy ny fitsenana ny mahery fony ny faritry tamin'ny herinandro lasa teo iny sitraka rarin-jatovo Iralson Arfidy avy eto amin'ny faritry Boeny anova ositra ho tompon-dakany Afrika eo amin'ny Jeux d'Échecs eo amin'ny sokajy latsaky ny 12 taona. Lalao izay nitanterahana tany Egypte ny faharoa hatramin'ny fahasivy ny volana Desambra lasa teo. Anisa moa teto no nafahana nanambara fa nandresy isika malagasy noho ny isan'ity zazalahy kely ity ambony raha oharina amin'ireo mpifanindrana taminy. Ry zareo Egyptiana teto no aniniona tamin'ny lalao famaranana. Raha nitsena ity tompon-daka ity moa zareo avao amin'ny ligue any Jeux d'Échecs ady nanambara fa efa fanamby napetraky Arfidy izao tanjona atratran'izao. Nametraky izy am'izay ho lasa champion d'Afrique, ho lasa champion du monde de tanteraka aloha zay anankiray
dia manantena indray zany zay fa miandry an'le anankiray indray zany amin'ny manaraka mahafinaritra zany a dia eto zany zay mbola milaza ihany ny fanotanjonay ato amin'ny ligue jeu d'échec boiny dia mba ny hoe ny ampidirana ny taranja échec ao anatin'ny fianarana zany na farafaratiny activité parascolaire satria efa voapirofo izy io fa tsy misakana mihitsy ny fianaran'ny ankizy fa vao mainka raha mampivoatra ny ankizy amin'ny fianarana. Mitondra tantara kely fohy amomba azy kosa ny ray aman-dreny ny teto. Arfidy moa zany a dia plalo échec nahafantarana azy a eto Mahajanga moa zany satria raha teto Mahajanga zany no namboany tamin'isy fombola kely zany 10 taona 1 taona teo zany no nanomboka nianatra échec zany miaraka tamin'ny docteur Luc Narda dia no nitombo tsikelikely izy zany miaraka amin'ny fianarana moa zany rehefa avy eo dia efa misy ny fandraisana anjara ao amin'ny fifanana pirenena moa zany ho an'ny tanora ho an'ny zaza zany izy hoe nanao latsaky ny 10 taona izy latsaky ny 12 taona latsaky ny 14 taona latsaky ny 19 taona kanefa izy koa moa navita ny faninana ihany koa niaraka tamin'ireo hoe olo-dehibe zay lazaina hoe senior moa zany raha eto Madagasikara moa zany Arfidy tamin'ity taona 17 ty zany dia tokony dakany Madagasikara ny plalo échec ny latsaky ny 19 taona kanefa ny amin'ny senior zany dia fantelony taona misesy amin'izao zany no vice champion de Madagascar zany zay zany no nafatarana ny Arfidy. Anisy ihany koa ny resadresaka natao tamin'ny Arfidy ateo ampahatongavany. C'était un tournoi de 9 rondes et j'ai gagné toutes les parties simplement. Du coup j'ai gagné le tournoi. Izay ny amin'iny fa verina vakina amintsika ny fisaorana izay voaray amin'ny ity atoandro ity. Ny fianakaviany raha tompoko lara Andriamanantena Jean Georges na Zoro dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tonga ny dodody tamin'ny falasanany tsara levenana ny maty ary nikajy ny velony koa isaorana ianareo ny fianakaviany ny fikambana ny chauffeur ny bajaj ny président ny chauffeur ny bajaj ny fokotan'ny mavoky avaratra iray manontolo Vincent de Paul namana sy ny olona rehetra tsy ankanavaka tonga nampionina sy nampahery ny fianakaviany koa ialana tsy no an'ireo rehetra izay tsy tratra antso noho ny afianondrano be loatra koa Andriamanitra manankarena pasoavana neno amaly fitia ho anareo rehetra misaotra tompoko manao ny filazana ny fianakaviany ho arantsika ihany koa ny filazana izay efa vonina any ambadika any. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mahajanga le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mahajanga, professeur Rakutwarfun Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mahajanga, M. Anila Zaza Olivier. Izay ihany koa no namarana ny fotoan'ny fampalalam-baovaontsika tamin'ny ity atoandro ity isaorana ianao any an-tokantrano any naraka ny aino sy nijerenay hatramin'ny farany isaorana toraka izay ihany koa ny namana mpanao gazety rehetra sy ny teknisianina rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao rehetra ireny tany an-tokantranontsika tsirairay avy tany mametraka ny veloma amintsika rehetra amin'ny manaraka indray veloma tompoko.